Mponina aty 67 Avaratra Atsinanana manana kara-pifidianana nefa tsy voasoratra ao anatin'ny lisitry ny olona mpifidy. Mampalahelo ihany satria araka ireny tamin'ny anona amin'ny TV Plus ireny, angamba hoe tsy tokony ho hisy an'izany intsony angamba satria hoe manara-penitra daholo ny zavatra rehetra. Tsy tokony hisy intsony angamba e. Hein? Saika anontany tamin'ny tamin'ny nanao recensement, anisan'ny nandray anjara tamin'ny recensement ve ianao? Oh, be da be ary tena fa leo mihitsy ary angamba hoe tena taratasy firy no ndray tonga tompoko. Angamba tsy tokony hisy zavatra hoe hamafisina be intsony. Be da be ny efa taratasy tonga recensement. Ary mampalahelo hoe be da be ny olona tsy manana an'io fa tsy hoe zay. Ohatra anah Manana kara-pifidianana? Manana karatra fa tsy voasoratra ao anatin'ny lisitra. Be da be ny olona tsy Dia nifidy sa tsy nifidy tamin'izay? Mifidy fa soratana ery ambany hono dia ozy hoe tsisy zavatra mampime ve ao anatin'izany? Ohatran'ny hoe misy zavatra hafahafa zany e. Misaotra tompoko.